tonga any ropilany. Lavitra be ny rehefa ny ray mpimaso dia any noho ny amin'i Jesosy. Ny ray mpimaso dia any. Tonga dia teo zahay dia ny zavatra mazava be da vavahady be. Ino koa ty raha mazava be ty? Io izy ny vavahadin'i Jerosalema vaovao. Dia niditra ao zahay dia lafa navy eo zahay dia dia natsangana eo dia sady lefiny aho. Ohatran'ny zazakely aho anatrehany eo sady lefiny aho dia lotika andeo. Dia nandeha lala volamena re zahay. Marina kay ny hiran'ny fiangonana manao hoe mandia lala volamena hoaya oye mandia lala volamena hoe eny ny afa ny foko raha handia lala volamena aho. Da tena falifaly tokoa ny foko taminy. Mahafalifaly eny mandeha an'izany lala zany zay. Volamena ny lala, volamena retraretra to, volamena, safira, vatosoa, emeraude, rubis, io diamondra ao no misy azy an-danitra ao. Kelikely vatabe, angamba ataoko hoe averina 600 ity fiangonana ity vao mitovy safira anankiray ihany. Di de lalao mahay tsy misy vovon-tany zany any, volamena daholo. Dia ohatran'ny manidina ny olona mitsingevaheva, tsy raha mandeha tany fa ohatr'izay, ohatrohatr'izay, ohatrohatr'izay, mitsingeva, ohatran'ny misy elatra nefa tsisy elatra, mahagaga. Dia tonga tao izahay dia hoy Jesosy hoe, ity ny kianjan'i Jerosalema, tempolin'i Jerosalema vaovao, hitanao ny avaratra, ny atsimo ary ny atsinanana, tsy hita ny farany, ngeza be io. Dia ndao tsy nandeha amin'ny trano iny, dia nampidiriny amin'ny trano ngeza be. Ato ity trano ity hozy, lapan'ny fitsarana reo olombelona, ato ny lapan'ny fitsarana. Izany fitsarana antsika izany an, ngeza be, fatal be. Angamba hoe ohatran'ny Degos koa ary ny hangezan'ny lapan'ny fitsarana. Angamba mbola kely io. Andainga. Peratra be izany lapan'ny fitsarana izany. Dia vavahady miditra avy ato. Iry mitapona moa dia ato vavahadin'ny paradisa. Dia eto misy misy olona mpitsara eo. Maromaro ohatran'ireo izy paoziny. Dia milahatra ny ireo. Dia misy pipitra be dia i Jesosy mipetraka teo amin'ny seza raiky ambony izay. Dia misy vatabe raiky ery. Izaho manko izany lafa lafa nasain'ny président Andry Rajoelina tamin'ny Iavoloha tamin'ny 2012 ve sa 13 iny, izay ny madame niaraka tamin'ny ministre ny asa ny madame zany dia mahagaga anakahy fa tery nefa président kabary raha vao mipetraka izy mipetraka amin'ny sezan'ny manery izy. Ohatran'iny koa le tary. Ery Jesosy mamaky teny amin'ny pilipitra be ambony eny, rehefa avy eo izy midina, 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 mipetraka ery amin'ny seza be zay. Dia raha vao bakany zany ndesin'i Jesosy amizay bakany, niditra amin'ny trano iny, dia misy seza miongana zay eo eo am-baravara eo. Seza miongana noraisiko le seza. Moa ataoko eo koa nandaka ny seza ty. Ka ataoko dinakan'olo izy io. Dia hoy Jesosy taminy hoe, avelao izy io fa tsy raha dinaka fa sezan'i Jodasy io, sezan'ilay mpamadika. Dia misy olona eto marobe ohatran'io miandry fitsarana, ho tsaraina zany. Dia eto le mpitsara eto maromaro ohatran'ireo. Dia avy eo dia navatan'i Jesosy avy eo. Andao ianao hozy, mipetraka amin'ny sezanao ry. Iry nanao ny seza. Dia nindesina, nindesiny mbamin'iny ary. Napetraka amin'ny seza fipetrahana io. Hoy aho, Ha! Raha ianao tsy hipetraka amin'io aho. Nagnino no ataony? Aha! Be vata-be loatra ny aty aho. Magnino ny namako? Mitovitovy aby sahaza olo raiky aby. Nanakory nanakarakaraina anao vata-be io? Aha! Tsy mety agnamiko mipetraka amin'io. Mipetraha anao ataony fa iaho tompony fahefana mametraka anao eo. Sady izy ity manko raha volamena ry anao ka. Ah! Fady le balaza volamena e volamena. Ia nilaza aminao fa fady volamena no ataony? I babako aho koa. Hay babanao zao ataony. Fa maty abako aho, maty tamin'ny 2000, fa nalevinay ao izy. Nalevina miaraka amin'ny fanahiny? Eka hoa. Nalevina ao. Hay koa ataony fanahiny levy any. Ao izy ary ao. Mahavandy anao. Mipetraha eo manaraka anao seza eo. Fa iaho mametraka anao, iaho Jesosy tompon'ny fahefana. Mipetraha, fa seza no ipetrahanao. Ary tsy mipetraka amin'io aho. Eo ny tsara manoloana sy nafenana io. Eo le seza. Izany tsara. Mahay mipetraka. Ndao aho izy. Tsy mipetraka ianao. Tsy mipetraka ianao. Dia tezitra. Na nivoaka am-baravarana izy. Izy nivoaka any ivelan'ny trano any. Eo amin'ny trano eo. Eo sisa dia mitakataka inona miaraka ao. Dia niteny amin'izay ny mpitsara. Ny loholo dia 20 mahery teo. 20 samy. Eh! Raiky ity izay ny teny voalohany. Fa ilay teny voatapy izay, nirebareba ny namany dia nameno ny tempoly io. Nirebareba ny namany teo. Tsy niteny izy, fa ilay kely niteny. He, petraho amin'ny seza eo ianao. Tsy hainao ve io olona io tsy fantatrao? Mipetraha aloha anao fa izy mametraka anao mipetraha. Tsy hipetraka eo raha aho. Mahafinaritra be manko zaho ty. Be vita be. Da niteny koa taty, he, mipetraha malaky ianao fa izy irery aloha no mbola hiverina bakany. Hanala kolo fotsiny fa hiverina e. Fa raha anao tratra tsy mipetraka amin'ny seza eo, maty anao, mahita faty fanindroany ianao. Ohatry ny tarihiny koa, nahazo anao mafy be nitsoaka tarihiny koa, mbola mihoatra an'iny no azonao aty. Ha! Fa raha harary koa da maty mihitsy zany aho. Eny ozy fa anao mandany teniny. No tsy nety. Dia farany dia zao, niteny amin'izay ilay ilay anankiray teto, teto ampovoany niteny, eh! Ry mafia tokoa, bara da barabara tokoa. Mipetraha malaky ianao fa zao dia zao dia ho faty ianao raha tsy mipetraka eo, raha tratran'i Jesosy Tompo ny fahefana. Ah! Ampitahorina. Aleo koa raha hipetraka fa indrindra ka ah. Iaho hipetraka amin'ilay seza dia hoy ilay seza fff miaina oay maty aho ah. Nagnino hoy tena miaina ny sezanareo ah. Iaho tsy hipetraka amin'io ah. Mipetraha aloha fa tsy maninona fa fomban-javatra io fa ny zava-te handalo dia manaporofo. Aty, petrahana fa tsy ah tsy petrahana. Maty anao atao maty maty malaky malaky fa ity ity Jesosy fatao ity ity fatao petraka malaky anao ah petraka malaky. Raha mipetraka iny ary hoy ilay seza maty ho tafady aho ianao maty aho oay. Maty aho oay. Nieritreritra le seza nafinaritra le zany. Kay zava-tsoa kay le raha fa zaho nalaiko. Ataoko raha hamono ahy fa be makamo be loatra sady tsara endrika be. Tsy mendrika anakahy le seza. Io ma safan'ny olona hoe aa Lucifer io zany. Zany io. Satria magnino? Satria miady seza amin'i Jesosy izy. Lucifer io. Izaho angaha niady seza? Izaho aza nalaiko fa ni-forcer-na. Ni-forcer mpitsara be da be no niara nifanorombona tany zay vao nipetraka ary niaraka nifampitahorana mihitsy. Fandrahonana. Nahoana na za tsy mipetraka teo mihitsy. Ny fandraisan'ny Malagasy ahy dia hafa. Miady seza zany. Miady seza amin'i Jesosy. Devoly io. Lucifer io. Ha! Tsy mba manaraka témoignage tsara. Zaho ary ni-forcer-na. Dia mipetraka teo aho. Za napetraka kelikely fraction de seconde aho. Tonga Jesosy. Pe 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 pe. Doboka be makany. Hay! Iny ary Jesosy. Tsanga Jesosy io. Za nipetraka amin'ny sezany iny, izy mitsanga eo, mitondra olona anakiray. Nipetraka question tamiko izy. Eh! Ka heveriko hoe efa nipetraka teo anao? Eny tompoko a! Eh! Saika ho toriko zalahy reto. Saika ho toriko reo fa tsy nahasokatra intsony ny vavako. Za dia efa miresaka saika ho tory. Reto zalahy reto va napetraka namorsena. Saika notoriko da ohatran'ny zavatra lakile gadera ny tambako ty. Tsy nahateny intsony fa zay fotsiny ataoko, eny tompoko, eny tompoko. Soa ihany ianao hoy Jesosy fa nipetraka teo. Fa raha vao anao nandroany tsy nipetraka teo an, loza ny nahazo anao. Efa nangalako. Ho nasolo fitoeranao fa soa ihany izy. Soa fa nipetraka teo. Ataonao adala mifidy anao izy. Va heverinao misy olona afaka mipetraka amin'ny sezanao? Na iza na iza, hatrizay ka hatrizay. Fa ianao no voatery mahazo mipetraka amin'io. Fahefana an'iza ireo omena anao? Izay ametrahana anao eo. Tena mahafinaritra. Tsy miteny intsony aho. Eo ary samy dia mipetraka eo. Eo aho, eo aho, eo aho dia tonga amin'izay nisy olona. Eo nataony tamiko. Hainao nataony ty ny olona iray, hainao io, hainao io, nataony ahy. Jereko ny olona, i babako. Ba, ny raiko niteraka anakahy izay maty tamin'ny 2000 hitako tany. Ha, i babako ary io. Ao atao mba antonio babanao raha fahavilamena zany. Nanontany anao. Ho baba, anao moa niteny Hein, tamantana. Dia iaho niteny io izy fa fombafomban-drazana fotsiny izy io fa tsy fanajana miaraka amin'i Jesosy. Aty an-danitra ozy. Fa angamba ozy le le problème lamoro manantona volamena reboka be, betista be, atao fijejojejoana le raha. Fa aty ozy volamena aty, volamena ny seza, volamena plafond, volamena trano, volamena daholo ny aty. Ka tsy mitady vola. Hein, ndao ary moa. De zao an. Hiresaka vetivety nareo ozy an fa atao le mission. Fanampiny nametrahana anao am seza io an, misy mission ngeza be hampamboarina, hampandrosoana ao. Ho an'ny vahoaka Malagasy rehetra, hanavotra ny Malagasy. Dia niresaka izahay izany, dia nitsangana teo amin'ny seza aho, handeha hanam-tanan'i Dada vao. Hoy Jesosy, Eh! Tsy mahazo mifandray tanana intsony. Fa nagnino aho? Tsy hisy intsony ny hifandray. Tsy velona. Dia hoy aho tamin'i Jesosy, Ahoana ny ataonao maty nefa velona hitako? Efa any amin'ny fahafatesana faharoa ny place-ny, any amin'ny afobe ny place-n'ny dadanao. Satria dadanay mampirafy, mpangalatr'omby, mpisikidy be, mpanompo sampy, marobe ny fahotana vitany. Ka dadanao izy tsy mba nibebaka. alohan'ny hifatesana. Fa na inona ny fahotana vitan'ny olombelona, raha fa mibebaka anao alohan'ny hifatesanao dia afaka ianao. Raha mifona amin'Andriamanitra. Raha mahatsapa mifona ny mibebaka amin'ny fahotana vitanao anao alohan'ny hifatesanao dia voavela heloka ianao. Dia zao izy an. Vavaka. Ia no ataon'i Baba nametraka anao amin'ny seza io? Ia niteny taminao hoe mipetraha amin'ny seza eo anao? Ah, io lehilahy Jesosy io niteny tamiko mipetraha. Ha! Seza tsy azo ipetrahana hozy io. Fady, tsy azo tokony hitanana ary tsy azo anaovana akaiky. Be koa dia efa pa! Maty. Masina be seza io. Izay manoro fotsiny dia maty. Manoro tapaka tany. Marina anie tena baiboly hoe masina ny seza fiandriananao ry Jesosy Kristy ka asandratra ianao amin'ny seza fiandrianana. Izay no mahasaro-piaro ny pasteur rehetra eto Madagasikara zay. Hoe. Tsisy mipetraka amin'izany, lainga izany, lainga izany, mandainga, mandainga. Anao indray va no handidy an'Andriamanitra? Izy no nametraka ahy ka anao koa no handidy an'izany? Jerevo ny Apokalypsy trois 21, Apokalypsy trois 21, milaza an'izany, hoe izay mandresy dia avelako hiaraka hipetraka ao ambony seza fiandrianako, Jesosy ka niarahako nipetraka teo ambony seza fiandrianana ny Raiko. Io izy ho tanteraka ny soa, fa ianao no hanatanteraka azy eto ambony tontolo izao. Izao dia napetraka teo mahagaga ny nataon'ny Baba fa tsy azo Tsy misy olombelona hitovy aminao intsony eto an-tany manerana izao tontolo na ny gasy na ny vazaha. Tsy misy olombelona hitovy aminao intsony izay dia efa saro-piaro an'Andriamanitra. Dia vita ny question tamin'izany dia nalaina babako naverina. Nankany ny afobe. Dia nametraka question ilay mpitsara teto. Ray tato tena nametraka question mihitsy le tato. Roalahy tato. Sasany eto, sasany eto. Fa ny raiky teto tsy niteny firy intsony izy. Fa hozy le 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 roalahy tato. Ô ry mpampianatra tsara ozy, ry Jesosy Kristy Tompo ô. Mba azafady ozy fa mametraka question zahay. Zahay loholona izay mpitsabo. Iza loatra io lehilahy io? Ary inona loatra ny fahaizany io? Ary avy aiza io zanak'iza io? Ahoana loatra ny fahefan'ilay lehilahy io? Na Mipetraka eo ambony seza fiandriananao, izay seza mahasaro-piaro anao, izay ela nandrasanao. Ka izany io seza io izany, io ilay seza voalaza hoe tsy ho diso, zanaka lahy fanapahana ny seza fiandrianan'i Davida rainy. Io ilay seza miandry anakahy, izaho nandrasa ilay seza. Izay nasaro-piaro an'i Jesosy. Fa tsy fantan'ilay olombelona na raisina ambany teny fotsiny, tsy dinihiny lany soa. Dia io no ataon'ny mpitsara, ahoana no seza mahasaro-piaro anao io? Nametrahana io lehilahy io. Dia hoy Jesosy. Eh! Ok zay ozy. Aza mametraka question intsony fa efa sitraky ny Raiko no hanome azy ny fanjakana. Misy ry havako malala eto a Nareo zanaka Malagasy, misy zavatra sitrak'Andriamanitra hametrahana anay ety ambony tany ity tompoko ô! Misy zavatra lehibe, bevata be, ary tsy maintsy tanteraka io na tian'olombelona na tsy tian'olombelona tompoko ô! Fa zavatra efa sitrak'Andriamanitra io e! Efa sitrak'Andriamanitra. Dia nanao ohatr'izao izy, niondrika izy dia nitsotra izy. Dia raiko tery moa dia nihanahana fotsiny tery. Nihanahana tery, nihanahana tato, talanjona teto, niondrika ny teto. Fa hazavaiko aty ambany aty zavatra. Tsy Malagasy mihitsy. Gaga aho. Nefa za mba tiako ho fantatry Malagasy namako le raha hoe sahabatry Madagascar fa misy an'izany zavatra izany. Izay anie nanazavako azy antsipiriany io e! Mba hahafantaran'ny Malagasy azy hoe inona ary no tena Andriamanitra tongavana amin'izany tompoko. Izao no ataon'ilay resaka hoe, Hoy Jesosy, Vita ozy, vita ny famonjena tanteraka. Ndao amin'izay tsika ho any amin'ny paradisa amin'ny fiainana mandrakizay io. Afaka manaiky foana ianao. Dia nandesin'i Jesosy aho. Mbola sezabe niditra ao amin'ny lapan'ny fiderana, efa niandry eo an-tokotany ny anjely aman'alikisa, tonga dia nilanjaina nobataina, fety be, horakoraka be tao amin'ny paradisa, oay! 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 Afaka e! Oay! Oay! Afaka e! Sambatra ny Malagasy ozy fa azon'ny Malagasy ny famonjena. Raha manihino miteny tompoko, raha nino izay lazaiko Malagasy, samy milaza aminareo fa anio dia anio ihany dia ho saindrena vaovao i Madagasikara. Raha nino lazaiko Malagasy namako. Za dia tsy afaka anao aferafera maloto intsony, tsy afaka anao zavatra hoe akosotra na lainga lainga fiatsaram-belatsihy malaso ambony latabatra tsisy intsony tompoko ô! Efa mahavita tezitra efa olom-boahosotra za ty. Vita ny teo a, dia noentin'i Jesoa za nankany amin'ny anjely nibata Nitsanga le le mpitsara nanandrantana tamin'ny tana roa mihitsy. Tsara tsy mitsangatsanga foana io. Nanandrantana roa. Tonga hoe mitsodrano ahy. Tonga tao aho nanaovana ny anjely arrosage. Vita na nandrosa azy dia nandesin'i Jesosy amin'izay aho eo nareo anjely maro izy fa ho entiko izy hosorana any amin'ny fanosorana fa ho atsanga ho sanatra ho atao mpanjaka ity nandesina zao dia Dia nalain'i Jesosy ny tanany ny diloilona masina, dia narotsan'i Jesosy tamin'ny volon-dohany, dia nahitsany tamiko. Nahitsany tamin'ny lohako. Dia hoy izy tamiko hoe, Mitsangàna anao ozy, ho ento mitsanga io osy io, raha ohatra ka zakanao. Nitsanga aho tompoko aho, da tsy nizakako. Nefa. Fotoana izao. Miaraka manao ohatr'izao Jesosy eto. Dia telo ilay diloilo masina ohatran'ny piscine. Dia ataoko hoe rano izy io. Nangotrakotraka raha io telo. Goatragoatra ohatran'ireny fanafody alatsaka anatin'ny vera ireny. Vera de rano a. Nalatsaka. Andevo le raha Potrapotrapotra Ha! May ty rano ty ô! Ataoko rano maitso andevo le Niboaka teo ravina kata maitso Oliva ozy telo za Ah! Taitra ha! Nilentika any Ohatran'ny trondro manao an'izao reny raha Niboaka io voalohany da nilentika any. Miala teo ka taitra ianao. Eo ihany ianao. Nipoaka fanombohana ka niala ozy dia nilentika. Nipoaka fanintelony, asa mbola miala ozy, nilentika. Vao nilentika fanintelony ny ravin'akata maitsomaitso soay, ohatran'ny ravi-sotro, nilentika any, fo somary lavalava izay ny raha, dia maitsomaitso soa. Ka tena maitso tsara zany zany ravinala baobab ravin'oliva ozy eto olona masina de nalany amizay rano iny de ataony tam volondohany izy mitsanga eo mitsanga izy zaho mipetraka manao zao izao position zao ve ny heverinao tsara zany hoe vata eto izaho manasy le matanjaka Mba inona ny raha apetrahanao soa io zakako napetrakinao ao? Na zalahy fada mipetraka ao zakako zany. Nefa io zavatra io nefa raha kelikely boka amin'ny lohany avao na kifiny kely tao zany goty kely ao io mba mitsangana amizay. Mitsanga ry namako tsy mizaka zay. Maty aho. Oay! Mavesatra be. Ay! Ah! Alefa mitsangana. Ah! Tsy zaka tompoko, fona fa tsy zaka io. Inona hozy raha tsy tsy azakanao azy io? Tsy haiko aho, raha kelikely iny mavesatra be. Le hosotra avy amin'Andriamanitra hozy. Ny hosotra. Mavesatra be ny hosotra anao ozy. Hosotra faran'izay goavana ny hosotra aminao ozy. Izay tany koa nafindra aminao. Procuration no dikan'io ozy. Famindram-pahefana. Fa tsy hosotra intsony fa famindram-pahefana. Ny fahefana tato anatiko izay nananako no omeko anao. Izay mahatonga anakah nampitsango ny maty be da be io. Izaho milaza aminareo. Fahefan'i Kristy io. Fa tsy raha fahefan'olombelona. Hafa ny olombelona voahosotra avy ary, avy any atsimo, Afrika atsimo, hosotra ary, hafa ireny, hafa ny ahy ity. Olombelona mandray ny raha ty fa tsy ampoiziny le raha fa boaka amin-dahalo any raha teny latsaka. De eo aza tafatsangana e. Lafatsangana zany de navelany teo. De lasa Jesosy nandeha nandeha agny izy, nandeha amin'ny lapa navelany eo aho. De hoe aho tany, ha nay le. Teny tany lavitra be teo zany. Nenjehin'ny namako ary aby ny nalaoko zaho aty za mety any. Eo anao i. Very aho marina mafy. Zay vao very. Ho tafady eo rainao. Marina avao ilay ho tafady satria raha tsy fitako ndraiky ny hitako ataoko tafady avao ilay raha. Nefa fahasambarana. Azo ny seza, azo tenim-pahefana, mbola milaza ho tafady eo, ho tafady eo. Ataoko very aho, nankany eo aho. Ty bakany amizay ny anjely be dia be nihira nankany. Hira be dia nakotrokotra. Ah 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 ah. Ino koa hira be zao, mihaino sao. Vao naheno an'le hira. Hira fiderana, tonga dia tafatsangana maivana. Nefa raha mahay baiboly ianao dia ao anaty baiboly izany. Hoe ao anatin'ny hira fiderana no misy ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Tao anatin'ny hira fiderana no tafatsangana ohatran'ny maivana. Sao dia ha! Lasa any rahay. Ha! Magnatony koa ty miaraka amin'ny anjely hoe eh! Lasa ty Rakoto afela mena. Hafa fa marina mafy fa ela. Iaho atao tsy ho raikitra teo ah, tratran'ny refa koranga isa be, kaiky mahafaty ahy ny ah! Ah! Nampiran'ny anjely aho. Fiteny faty amin'izay aho nampilaza zavatra mibiredibiredy aho Abato Ino koa fiteny ao tsy haiko miala tsiny aho marina tsy haiko zao teninao zao miala tsiny aho Hiafina aty avy ambrisy koa Ah tsy haiko zao fiteny zao tompoko ô miala tsiny aho mibiredibiredy Farany, avy amin'izay Jesosy. Iny bakao. Akory re nataony hoe, Ah, mahagaga anao Rainao. Izay mihitsy ny anarako e, Andriamanitra mahagaga. Ao ny miteny amin'ireo anao. Ah, eo aho tsy hiteny aminareo anjelinareo fa hafa ilay fiteniny. Tsy Tena mipirediredy be. Ho hainao ataony hafa kelikely eo. Anio dia anio ihany. Vao tapitry ny teny mana anio dia anio ihany dia ho hainao fiteny tonga dia mivadika ny lelako. Habra koa zay. Mahagaga ilay rangahy ty. Izany moa izao fiteny ity. Dia izao a. Zay a. Andao amizay ianao omena tombokase fa ianao nitondra ny tombokase fahafito farany tany ambony tany. Jerevo ao amin'ny Apokalypsy ao izany. Raha tena mahay Baiboly tsika dia napetraky ny Jesosy teto ambonin'ny tratra ankavia ny tombokase dia. Atao raha efa Tanandraiky da nisy anarany mipetaka teo. Teto ambony tsara dia ny ambany tsara. Double le tsara nomena ahy. Izao no ataony anatiny e, hanomezako ny anara double tsara, Jehovah Tompo tsara, Jesosy mpiandry tsara. Dia natambatra. Izy roa dia nanome hoe, Tsara, tsara. Anaran'i Jehovah Andriamanitra io Tompoko ô. Io ilay vavaka nataontsika hoe, Hohamasinay anie ny anaranao, izay vao tonga ny fanjakanao. Ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Hohamasinina io anara tsaratsara io. Ny haintsika malagasy tsara ny dikan'io tompoko ô, misy code io fa tsy raha izaho tsaratsara io fa izaho hitondra an'ilay anarana avy any an-danitra izay araka ny fivavahantsika hoe Rainay izay any an-danitra hohamasininay anie ny anaranao ka ho tonga anie ny fanjakanao. Tonga machine malagasy io na tsy izaho no asandratra ny anarana io no asandratra ho avy eto ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy izaho anie no asandratra e fa io anarana io nefa mitondra azy koa tsy eo an-tampon'ny boaty ronono ka ariana tao ihany ny ronono. Tsy maintsy ao ihany ny vatany. Diniho tsara ny teniko izay. Tsy boatin-dronono no ampianarinao ny Nestlé ka arianao ny vatany. Tsy maintsy fonosinao ilay hoe tsara izay niboahany sy nitondra azy, tsy maintsy ho eo ihany. Dia izao dia inona hozy ianao? Vita ny tombo-kase, vita aby ny tao, dia tao an-danitra mifankatia ny olona ao. Faly lava ny olona ao. Tsisy mpivady intsony any, tsisy mpisipasipa any, tsisy mikôtikôty vehivavy, tsy misy mpirahalahy, mpianabavy, mpianadahy, mpirahavavy ao amin'ny Tompo. Ary ny olona any tanora, lalandava ny olona any. Tsisy latro na dia iray. Na dia dadabenao maty, na dia. 50 taona ka maty io, tonga any an-danitra, afaka, maty, ary any lapan'ny fiderana, tonga dia lasa tanora, mitovy daholo. Ary mba ohatran'ny vorompotsy, fotsy aby ny lambany, mahafinaritra be ny endriny, fa misy lamba izay atao lova soa izay ao izay rakofany no afaky. Io lamba. Io no mahatonga ny lokonao. Io no voalazan'ny hiran'i Rasolondraibe hoe, Mirehitra miova loko, miredareda, mirehitra miova loko nama. Raha vao mirakotra aminao iny lamba novasoy, tonga dia miova amin'izay ny endrik'io. Miova isan-karazany. Mena, fotsy, maitso, volo, tena tsy haiko intsony fa. Ratsy ohatran fiadanana ao. Tsy mila kany efa voky ho azy. Fifaliana ny ao am-paradisa. Tsy misy tsy mila fahazavan'ny masoandro na kintana volana. Mazava ho azy ny voninahitr'i Jehovah mampazava ny ao an-danitra. Ary mamirapiratra be ny any. Tsisy atoandro na maraina na hariva. Tsy misy an'izany ankehitriny. Ohatran'ny hoe amin'ny 12 lava. Rehefa tsy misy masoandro. Satria any an-danitra tsy misy lanitra intsony. Io ihany ny faran'ny lanitra io. Io. Vao mihoatra an'io dia tsisy plafond intsony any. Fa ny olona miteny hoe lanitra voalohany, lanitra faharoa, lanitra fahatelo, lanitra fahafito, lanitra. Ireny any am-para. mahita an'ireny satria misy coin coin izany ohatra hoe miditra amin'ilay ity ianao an dia hafa ny lokony ato lanitra voalohany izay miditra amin'ilay gris koa hafa ny lokony lanitra faharoa miditra ary koa dia hafa ohatr'izay fa izy tsy hoe makany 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 fa ao ihany mitovy niveau. Niveau ambony ambany tsisy an'izany fa ny any amin'ny helo any no ambany fa ny fanjakana lanitra ambony dia ny any amin'ny helo mahatazana ny ary dia ny ary koa mahatazana ny ary fa misy fotoana dia tsy avelan'ny Tompo ho ahita ny any mihitsy ny olona afaka tsy zakanao fiveren'ny rongonao ao. Tsy zaka ny fiverenako io. Izao an, vita ny tao an, ndao amizay tsy loza ho any amin'ny afobe. Hitanao ny lafitsarany, atoro ny lafiny ratsy koa anao. Henoy tsara ty tantarako ty ry vahoaka malagasy namako eh. Mba ho tantarainareo amin'ny zanaka amim-badinareo eh, ho amin'ny taranaka fara Fa ty fitondra volombelo ty a, lazaiko aminareo tsara, ho ataoko feno mihitsy ny fitondra volombelo androany amin'ity fiangonana ty. Fa hatrizay a, lafa am-piangonana, za tsy raha manao feno an'io. Fa kalamanjana, andehananao, raha tena azo feno. Tapatapahiko foana ny fiangona, efa mahalala daholo. Betsaka tsy mahalala. Tantarako antsipiriany tsara any amin'ny jentilisa any ankalamanjana. Fa androany kosa mahazo fiainana tsara nareo androany. Zao a, nandeha zahay a. Hoy Jesosy, ndao tsika andeha ho any amin'ny afobe. Ha, ho mahery zany doronao zany ato doronao. Tsy droit ozy fa mission ampamboarenao io fa ianao mbola averina ka averina any tsony aho tompoko ô! Ah! Fifaliana ny tao nalahim-pody aty ka mahafinaritra ny any aminay ary ny rivotra manitra be ny olona beau gosse be tsisy olo ngitangita volo tsony ny any. Volona vavy ny damarama be ny volonao sady tsy misy olo maintimainty tsisy olo petak'orona ao ohatran'ny kakan'omby voadia tsisy lava orona be sady maranitra tsara mahafinaritra be ny maso mafa hafa le hoe petak'orona be manahaka anay ito tsisy Vazaha. Fa izy koa tsy fotsy ny olona any am paradisa tsy fotsy. Hafa ny vazaha fotsy. Tsisy fotsy any paradisa. Hafa be. Mamirapiratra be. Inona moa re ny loko azoko lazana amin'izany? Tsisy loko mahavita azy ety ambony tany. Tsisy azo. Asa ireny fleur voninkazo ireny angamba no nahavita azy. Fleur am-boninkazo tsara be ireny. Ataonao mena tsy mena, ataonao grenat tsy grenat, ataonao hoe violet tsy violet, ataonao tsy haiko ny filaza azy. Tsara be endrika be ny olona. Tsara be ny endriky ny anjely. Tsara izany. Ary mifankatia. Fifaliana tsy ohatr'izany. Trano be vata be ny tranonao any. Efa voasoratra eny ny anaranao misoratra eny. Eny. Ohatran'io dia misoratra eny ny anaranao amin'ny tranonao. Misoratra eo. Io. Anaran'ny copie io an, no mipetaka any. Dia miampy anao, misy anjely iray ao mipetraka eo, miandry ny tranonao io, miandry ny hatongavanao. Miandry. Vao tonga any ianao fa tsara ny nataonao, nivavaka tsara, ianao tety ambonin'ny tany, tonga. Tonga dia raisinao ny tranonao. Fa raha vao ratsy ny ataonao dia kosehina kosehina teo ny anaranao. Fafana ny anaranao dia soloina anaran'olo hafa. Any amin'ny helo ny placenao zany. Fa ianao io velona da mandiniha tsara mbola ao ny anaranao tokony mbola velona ao ny anaranao hatramin'izao. Mbola eo ny anaranao fa hajao soa. Handovano ilay fiainana mandrakizay. Hahazo anao ilay lova soa. Dia zao, lasa zahay nandeha amin'izay, dia tsika andeha ozy ho any amin'ny afobe. Nandeha zahay. Alohan'ny tsika andeha amin'ny afobe ozy an, efa hitanao zay Jerosalema, hitanao ny paradisa fiainana mandrakizay, hitanao ny. Vitanao ny mission tany fa tsika koa manao mission anakiray zay no mise au point farany zay ozy vita zay ary midina tsika mody amizay nalaim-pody aho tsy hipody tsony ataoko aza avela aho tsony non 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 tsy anao no misafidy fa izahay no mandidy. Ndao aloha aloha. Nanaiky tsy fidina dia lasa ahy nandeha tany amin'ny afobe. Aloha handeha amin'ny afobe za, ndao za ho any an'efitra. Dia nisy zay varavara ohatran'io. Io tsara ny paoziny. Dia nosokafany io dia niditra any anay. Nandeha. Ao anatiny ao zahay, an'efitra ao, dia nisy vitre koa. Hoe paoziny be vitre. Zao. Ohatran'io tsara mihitsy. Dia tena mahagaga ty fiangonana ty. Ohatran'ny zavatra efa voatendry mihitsy. Dia ohatran'io koa nefa ny fovan'ny paradisa io. Manavaratra any. Fa misokatra ho azy ny paradisa tsisy nanome famohana azy. Fa ny tenin'ny Ray irery avao manokatra ny paradisa. Ronono fotsy dia misolo commande ohatran'ireny tele telecommande ireny. Tsy sokafa-tanana io. Jesosy no lalana sy famarinana. Tsy mahazo miditra any anao raha tsy ry no mibaiko. Jesosy dia tia mpitsara ty. Dia lasa amin'izay dia handeha zahay dia. Dia hoy Jesosy taminy.